Zarainy flo Andry Rajoelandroany ampany amin'ny titra faobe ho an'ny tany loe arao ambalamanasy Tomasina. Afaka tebiteby ireo mponina nanajary io tany io izay saika efa voaroaka teo noho ny fibodoana mpisandoka ny tany ka raha tany misa 5000 mahery ihany koa no nozaraina tao amin'ny distrika ny Tomasina faharoa. Mahery ny 800 isanjato amin'ny asa fitaterina sy ny fanadiovana ireo fako misa vovony eto Antananarivo renivohitra no efa vita tao anatin'ny 5 andro nandraisany filohan'ny delegasiona manoka ny tanàna n'Antananarivo ny fitantanana ny commune ho tratra ny fanampy sy ny fanatanterahana ny toromarika nomeny ny filohan'ny repoblika Andry Rajoelina atao anatin'ny 100 andro. Iray amin'ireo firenena 450 ao anatin'ny vondrona afrikanina mifaninana amin'ny lalao afrikanina andihan'ny 30 atao any Accra Ghana i Madagasikara, taranjara-panatanjahantena misa 20 no andraisintsika anjara ary atleta 50 no mifaninana amin'izany ho antsika malagasy hiaro ny voninam-pirenena. Falbera batsika rehetra ny tokantrano tonga soa to anaty Viva Evenement izao alizao ary manasantsika mpanajana ihany koa naraka izany hatramin'ny farany. Nozarainy filoha Andry Rajoelandroany ambany amin'ny titra faobe ho an'ny tany loe arao ao ambalamanasy Tomasina. Afaka tebiteby ireo mponina nanajary io tany io izay efa saika voaroaka teo noho ny fibodonan'ny olona mpisandoka ny tany ka raha tany misa 5000 mahery ihany koa no nozaraina tao amin'ny distrika ny Tomasina faharoa. Judika ela randrenirina hianto ratsandraibe. Manova ny fiainan'ireo mponin'ny Tomasina misa 5700 manajary ny tany loe arasy ambalamanasy ny andro androany. Azon'izy ireo ny titra ny tany izay nangatahany. Taratasy manamarina eo imason'ny lalàna fa azy ireo ny tany. Ilaiko ny karaha tany satria fa miaina amin'ny tany izahay, tany ny ainanay. Mba tiako izany ilay anana anjakako amin'ny tany. Efa nisy fotoanareo mponinareo saika voaroaka teo amin'ny tany nojariny satria nisy olombitsy nipody ny tany. Nandeha niady teny amin'ny fitsarana, tonga hatreny amin'ny filankevitry ny minisitra. Nanampy ireo mponina ny filoha Andry Rajoelina nanome baiko hentitra hamerenana amin'izy ireo ny tany. Androany moa tetika asa telo no ary karazana titra sy karatany telo no zaraina androany. Indray moa mikasika ny Betainomby a, ny anankiray moa ny any Ambalamanasy a, izay nomenao baiko manokana mba hahafahana mamerina ny tany mpanjakana ho an'ny vahoaka. Ary misy titra faobe a, misy karatany faobe a, tao anatin'ny tetika asa kazefy a, ary komunina mihoatra ny 50 no voakasika izany. Araka afaka mampanantena koa izahay Andriamatoa filoha fa izay nilaza ho tompon'ny tany ka nandroaka ny mponina tao Ambalamanasy a dia efa tratra daholo ny osika izay nataony a ka ho alamin'izany. Ny filoha Andry Rajoelina mivantana no tonga nizaran'ny titra manamafy fa mpiaro ny vahoaka ny fanjakana indrindra manoloanareo alatra sy fipotoana tany tsy aratrariny. Ny fanomezana ny olona ny tany dia fanomezan-danja azy ireo mifanojo amin'ny andro voalohany napetraky ny filoha Andry Rajoelina. Tanjona amin'ny tetika isan-karantany ny ananan'ny malagasy ny tany mba ho azy ireo ara-dalàna. Mahatonga antsika eto androany izay hoe amin'ny titra avy hatrany an'ireo olona ampahan'olona ampahanareo zany indrindra moa andro ny vehivavy ankehitriny dia nomenasehatra ny vehivavy a ireo renim-pianakaviana zay efa mipetraka eo amin'ny tany eo amin'izany Ambalamanasy zany a eo amin'ny titra zay hoe le arasa zay 174 hectares izy io tany am-pindohany. Fa ny ampahany maro amin'io zany a tsy eketsika hoe misy olona aka sy indrindra akakeriny an'izany tany zany a fa omena ny vahoaka zay efa nanajary a efa mipetraka teo a amin'io toerana io a ary omena titra amin'izany tany zany. Doany zany tsika dia izara titra fa izara ihany koa karatany. Ny karatany zay hozarantsika dia ezana matratra ny amin'ny 2 million any. 2 million zany raha atao ny kajikajy dia eo amin'ny fianakaviana
10 milioni no azo karatany zany. Zany hoe raha ataontsika ny totalinisa efa mananika any amin'ny 70 isanjato ny vahoaka malagasy no azo certificat foncier izay afaka avadika titre izay ny dingana ho ataontsika ampandrosoana ny Madagasikara. Raha ho an'ny Tomasina faharoa dia mahery ny 5000 ireo karatany zaraina. Lotsinjovina manokana nomena tombony ireo vehivavy. Teto amin'ny fokontany Antanandava ohatra dia 50 izy ireo no nahazo any karatany izany. Ivereto amin'ny faritra Analamanga isika rehefa avy tany amin'ny faritra Atsinanana. Mahery ny 80% amin'ireo asa fitaterana sy fanadiovana ireo fako misavovona eto Antananarivo renivohitra no efa vita tato anatin'ny 5 andro. Nandraisan'ny PDS Antananarivo renivohitra Richard Ramanamitana ny fitantanana raha nitatitra nataon'ny fiadidian'ny tanàna androany. Ho tratra ny fanampy sy ny fanatanterana ny toromarika nomen'ny filohan'ny Repoblika Andrajoelina ato anatin'ny 100 andro. Nanenetana kosa ny filohan'ny delegasiona manokana ny anajany ny mponina Antananarivo ny ora fanaripako hitazomana hatrany ny fahadiovan'ny tanàna sy ny famerena kasina ny tanàna ny renivohitra. Sy Sylvain sy Setra Andrenabo. 80 sy 800 sy 2000 sy 2000 metatra toratelo ny fako efa voatatitra nanerina ireo boribory tany enina teto Antananarivo renivohitra tao anatin'ny 5 andro. Izay fantatra fa avy telo eny raha ampitaina ny fahafahan'ny kaomina manalan'ny fako hatramin'izay ao anatin'ny herinandro. Raha ny fomba fiasa, fiaramisa 30 no miara-mientana amin'ny fanadiovana ka mahavita fiverenana intelo ambin'ny folo isan'izany ireo fiara makeny an-dralanitra isan'andro. Arak'izany, miazakazaka ny asa ary ho tratra ny fepotoana folo andro anadiovana ireo fako misavovona izay toromarika nomeny ny filohan'ny Repoblika Andrajoelina raha ny fanazavana. Ny fakotsika raha mitoby amin'ny toerana 70 sy 200 eto amin'ity tanàna ity dia misy 30% amin'ireo ny baka dia feno isan'andro. Ny point noir indray dia baka mihoatra ny telo miraraka amin'ny tany. Izay no antsointsika hoe point noir. Ny fanalanandreo point noir sy ny fakanandreo fako miparitaka amin'ireo toerana 70 sy 200 ireo no tanterahan'ny SMA. Ny entina manatanteraka an'izany dia ny fitaovana eo am-pelatanana. Misy ny teo aloha fa indrindra koa ireo azo tamin'ny fiaraha-miasa japonais. Ireo point noir ireo dia anaovana opération andro sy alina ary ametrahana ireo baka vaovao izay feom-pelatanana mba hampitomboana ny fahafahana maka azy isan'andro ka hampadio ny tanànantsika. Anao ny manandrify azy ny SMA ary manome toky fa adio ny tanànantsika. Hitazomana ny fahadiovana sy ny fanohizana ny drafitra fitaterana ny fako miantso ny mponina Antananarivo ananja ny fitsipifehezana ho an'ny fikolopahasalamana ny filohan'ny delegasiona manokana mitantana ny tanàna. Ahetsika ireo rantsana eny fotondrehetra ho fanentanana sy fifampitaizana momba ny fanadiovana sy ny fidiovana ho ihany ny fanazavana. Polisy munisipaly misa 30 ihany koa no hitandro ny fananjany ny tsirairay ny CMH. Ny zavatra tiana ho apetraka amintsika mponina Antananarivo dia misy ny fampiarana ny atao hoe CMH na ny code municipal d'hygiène. Ao amin'ny article 14 dia milaza fa tsy azo anariana fako ny velan'ity reto fotoana izy ho teneniko eto. Ny fanariana amin'ny fako eto amin'ny tanàna Antananarivo any amin'ny toerana fanariana fako dia amin'ny 4 ka hatramin'ny 8 ora alina ihany. Izany tokony ifampitaizantsika voalohany amin'ny fampiarana an'ny ataontsika hoe ny fampiarana ny code municipal d'hygiène. Ao anatin'izay zavatra izay zany ny isa-tokantrano dia mandray ny andraikiny amin'ny fahadiovan'ny tokontany sy ny ao an-tokantranony. Ny isa-pokontany izay taritiny lehibe amin'ny fokontany sy mpiara-miasa aminy dia mandray ny andraikiny koa izany manomboka amin'ny fepotoana izay resantsika tahaka izao. Ary ny eo anivon'ny arrondissement dia andray ny andraikiny daoly manomboka androany ao anatin'ilay hoe transformation par la participation citoyenne. Transformation par la participation citoyenne zany dia mila mandray ny andraikiny ny mponina Antananarivo manoloana andreny loto isan-karazany ireny. Androany natsangana ny task force eo anivon'ny fiadidiana ny tanànana Antananarivo hifampizaram-bavao momba ny fisian'ny fako misavovona manerana ireo fokontany eto andrenivohitra.
amin'ny alalan'ny laharana maitso no anaovana ny fanairana mba hahafahan'ny kaomina mandray fanapahan-kevitra avy hatrany amin'ny asa tao. Fa iresaka momba ny harena kibonitany sika atao anatin'ity fanadidiana manaraka ity, telonjato kilao isam-bolana ny volamena mivoaka amin'ny toeram-pitrandrahana iray amin'ny ankapobeny raha nambarany ny mpanondrana volamena nahazo fankatoavana. Olana nefa ny mbola anjakany ny tsy ara-dalàna amin'io sehatra io ka mahalafo ny vidin'ny volamena any am-potony. Nisy arak'izany ny fionan'ny ministry ny harena kibonitany sy ireo mpandrarana azo fankatoavana ireo hijerena vahaolana maritra ho fampiroboroboana io sehatra io. Rosy Kristela Rakotomalala eo amin'ny sarin'ny Iasina Rahafalinjanahary. Amin'ny sehatry ny harena kibonitany, ny fandranana nikel no nandrafitra ny 330 ny fandranana teto Madagasikara ho an'ny taona 2020. Amin'izao fotoana izao anefa, nidina ho 5000 sy 1 alina dolara ny iray taonina amin'izany ary orinasa mpamokatra nikel 20 maneran-tany no efa nikatona. Ambatovy kosa nanena ny isan'ny mpiasa ary miaina manarak'izay koa ny vokatra noho izany. Sehatra afaka mampiditra vola vahinibetsaka eto Madagasikara koa ny sehatry ny volamena ary faritra efatra ny mamokatra volamena eto: Betsika, Mahevatanana, Mananjary ary Miandrivazo. Amin'ny ankapobeny, mavita mamokatra 300 kilao isam-bolana ny toeram-pitrandrahana iray raha nambara ny mpandraharaha manondrana volamena any Betsika, iray amin'ireo nahazo fankatoavana anondrana volamena ary efa nanondrana 2 kilao tamin'ny tapaky ny volana Febroary teo. Misedra olana nefa izy ireo eny fotony. Any ambanivolo izany midangana be, ambony be le prix satria le panneau illicite zany mampiakatra le prix. De rehefa jerevana zany mitovy amin'le cour international zany ny any ambanivolo. Rehefa magnefa taxe zany zay en plus de tsy viable tsony zany le vente. Fa tsy maintsy natao ihany zany le 2 kilo mba afahane mahita hoe aiza le misy blocage. Avo ny asa hiaraka amin'ny fanjakana aminazy hoe mba anondrana na tamin'ny voalohany teo nge perte zay fa bon tsy naninona fa faut bien démarrer. Ondra tsy midemary kosa manjary tsy hita koa le problema. Iray amin'ireo fepetra napetraka tamin'ireo mpandraharaha enina nahazo fankatoavana ny tokony anondrana ny farafahakeliny ny 500 ny totalin'ny lanjana nomezana fankatoavana azy ao anatin'ny 2 volana. Vahaolana napetraka ministeran'ny harena kibonitany arak'izany ny ady amin'ny tsy ara-dalàna ahafahan'ireo mpandraharaha miasa araka ny tokony ho izy. Orim-pahirehetra dia tokony ho afile amina collecteur na comptoir ary ny collecteur rehetra de tsy mahazo mivarotra volamena fa tsy amina comptoir agrezy nanao fanarahana engagement tamin'ny fanjakana anao andra patrimoine de devise sy varo andony taxe abasetra isan-karazany. Zay zany le atao io a de hiaraka ireo comptoir io koa zany mpisangazy ireo tsy maintsy a mametraka fiva structure ahafahany mividy sur place fa tsy any teto Antananarivo na de mana satria zareo a ny agrément any droit conféré aminy afaka manao vidy eraky ny nosy fa tokony ho tena présent zany izy any amin'ny site. Zay zany nokana zany miditra amin'ny hoe fandravana ny ireo exploitation illicite be dia be fa hitantsika nisy any tany amin'ny faritry Betsiboka tamin'ny desambra itoy zany satria reny koa no mamatsy ny circuit illicite ny volamena rehetra dia raha satria rehefa anao exploitation illicite andeha amina sambo na andeha amina ohatrany mila quantité be dia be. De reny exploitation illicite hitanareo tamin'ny fampalam-baovao reny anisan'ny mamatsy an'izay quantité inge zay tsy maintsy mandeha zany amin'ny famahana an'izay de mampiditra ny ara-dalàna eo amin'ny anao an'le tena sehatra zany. Misy omaly ny fihaonana teo amin'ny ministry ny harena kibonitany sy ireo mpandraharana azo fankatoavana. Tapaka tamin'izany fa idina hifotony mihitsy ny ministera ary anentan'ireo mpisehatra tsy ara-dalàna ireo hiditra amin'ny ara-dalàna. Fanankalaza ny fahadimy ambin'ny folo taona ny orena andriny vondrom-bavaka Katarina Mamaholo-Gara Rojoelina androany tsy mitsahatra mivavaka ho an'ny firenena malagasy nandritra an'izay 5 ambin'ny folo taona izay ny vondrom-bavaka. Maro ihany koa ireo fahasoavana niseho nandritra izay fotoana izay. Fandresena Mirai sy Yves Janel. Tamin'ny 8 janoary taona 5 sy 2 arivo no nijoroany vondrom-bavaka Katarina Mamaholo-Gara Rojoelina teo Ambohibaona nanganana ny vondrom-bavaka voalohany nitotan'ny fianarantsoa taona 10 sy 2 arivo. Ankehitriny miisa 70 ireo vondrom-bavaka izay efa mielopatrana manerana ny nosy ary efa tonga hatrany ampitan-dranomasina mihitsy.
Tamin'ny alalam-pitsika mifanahy masina ny nananganana ny vondrom-bavaka fanasitrana na zaza sivy taona efa teo am-bavahoana fahafatesana tamin'ny taona sivy sy roa arivo no fahagagana voalohany nataony mama Olga Rajoelina. Zaza sivy taona efa miteny dokotera hoe fialan'enina sisa dia isaorana dia miandriamanitra satria ny fitsongilanay izy a dia mama Olga zany. Izy no mitondra mbavakanahy ny talao izy a namitra taona dia sitrana soamatsara dia zao hitanareo zao. Ny tona nomboka teo ny fahasoavana marobe. Iza fahasoavana anao ozy izy a voalohany indrindra ozy izy a dia vavaka hoano marary manaiky a tompoana mbola manaiky anao ozy izy fa mbola misy fanomeza fahasoavana anankiray koa ny ataonao eny tompoana dia vavaka hoan'ny olona manana olana dia mbola manaiky anao a zany fa ny telo ozy izy a zay tsy kely a fa farany lehibe indrindra dia omeko fanomezam-pahasoavana ianao ozy izy a mivavaka ho an'ny olona any amin'ny fonja ary ampaherin'izy ireny ianao lehibe zany riavana nefa ny demekeko eny tompoko a fa manaika. Tsy manavaka ny vondrom-bavaka ary mila mahay mizara fitiavana ihany koa ny rehetra araka ny afatra tamin'ny tenin'andriamanitra ny zaraina nandritra ny fankalazana ny fahadimy ambin'ny folo taonan'ny vondrom-bavaka izao. Anaty fitiavana rehefa tsy manam-pitiavana tsika efa makahala feno fenonana feno fitsiriritana tsy manam-po dia tsy ao antsika izay mifanamasina. Mila manam-pitiavana tsika, mila manana fifaliana tsika, mila manana fiadana tsika vokatra fanahy fitiavana fifaliana fiadanana fahampo famolam-panahy fanaovatsoa fanarinana fanenem-panahy ary fahomam-po. Tsy nitsahatra mivavaka ho an'ny firenena nandritra ny dimy ambin'ny folo taona anjoroano ny vondrom-bavaka zava-dehibe ny fisiany izany. Vavaka moa izany dia ilay hoe tsy mifidy atokom-pivavahana satria vavaka ho an'ny firenena ny firenena sy ny fivavahana dia tsy afaka misaraka ary hafa ihany ny hoe firenena eo ambanin'ny fahasoavan'andriamanitra. No laharam-pahamehana amin'ny zavatra rehetra amin'ny fiainantsika zanak'olombelona satria ninninona zavatra kasaina sy atao raha tsy miaraka amin'andriamanitra dia zava-poana ihany. Fantatrintsika kristianina iray manontolo izany ary izaho dia midera manokana ny mama Olga ny amin'ny vondrom-bavaka izay ataony a satria mitondra vavaka ho an'ny firenena, mitondra vavaka ho an'ny mpitondra ary manohana tanteraka ny asa masina eto firenena ny fisian'izao vondrom-bavaka izao. Nampiatrahana tamin'izao fankalazana izao ihany koa ny fifampiarabanana hatratra ny taona vaovao efatra amby roapolo sy roa arivo nahitana solotenan'ireo vondrom-bavaka manerana ny nosy maro da teto. Efa miresaka izay vaovao ny finoana izay hatranosika notadren'ny papa François ny evêkin'ny diocesin'ny Miarinarivo i Môpera Rakotarsoa Jean Claude izy izay nanolo ny monseigneur Jean Claude Randrianarisoa izay nandeha nysotro ronono ny 20 jona 23 sy 2 arivo 35 taona amin'izao fotoana izao ny Môpera Rakotarsoa Jean Claude izay tsy iza fa vikaira jeneraly ny diocesin'ny Tsiroamandidy Talie nationale ni œuvre pontificale missionnaire ihany koa. Ny Môpera Rakotarsoa Jean Claude izay no hamasinina prêtre ny 25 aogostra 1900 sy arivo ny evêka vaovaon'ny Miarinarivo izay manana diplôma doctorat amin'ny droit canonique sy doctorat amin'ny théologie. Iresaka momba ny tsy fatri-pahalemana isika atao anatin'ity fanadidiana manaraka ity. Saika isaky ny faran'ny herinandro nitrangana asan'izy olona amin'ny tapidiana mahery vaika miaro fanolanana ny kômuny feferana hatramin'ny taona 15 sy 2 arivo raha ny fitarainany mponina. Antony nangatahany vahoaka tao an-toerana ny poste fixe ny zandary ka nananganana ny trano ho fiarahamientany ny mpitandro ny filaminana miara-miasa akaiky amin'ny zandary ihany koa ny andrimasom-pokon'olona raha ny fantatra nandritra ny fitokanana ny trano poste fixe ny zandary ao amin'ny fokontany rangainy kômuny feferana distrika Navaradrano Seherina raha ny Irlanto. Misy ana fianjio lasaka ho isan-kerinandro ny kômuna fiaferana distrika Navaradrano ka lasibatra tamin'izany fokontany rangaina
ny tao soana arivo ary andranomanjaka hatramin'ny taona 1900 soa arivo. Sady mandromba ireo jiolahy no manolana raha ny fitantaran'ny mponina. Efa nafampana izany tetia toerana nanomboka 2016 teo ary tena tsy mandeha anitra, tsy mandeha alina mihitsy ny vahoaka taty izany nandritra izay fotoana izay. Dia tamin'ny 2019 izay nampitra ilay fangatahana dia valy izy. Nandeha teo ihany moa izany fa tsy fandriampahalemana mahery vaika. Indrindra tamin'ny tontolo ity izao no mbola nisy ohatra izany. Dia nanapa-kevitra izany ny fokon'olona teto ny vory izany hoe andoa antsika fokon'olona mihitsy nanangana ny trano. Ny faran'ny janoary 2023 teo dia nisy ny fifandonana mahery vaika nahafatesana jiolahy misa telo tao amin'ny kommuna Fiaferana. Tamin'ny taona 2023 kosa no efa nahazo posta fixe ka 5 taona aty aoriana vita ny trano ary notokanana androany. Ezaky ny fokon'olona no nahatafajoroana ny foto-drafitr'asa ary nanampy ny malala tanana sy ny zanakam-pielezana. Anao izay tratry ny aina amin'ny fiarovana ny tanàna sy ny fametrana fandriampahalemana mahatra ny zandary ony GPHC Ramamba Mahandry Narinirina manamafy ny fampandriana fahalemana ihany koa ny fokon'olona. Izany fa tsy mandro fahalemana mihitsy ity amin'ny kommune Fiaferana. Misy izany ny fanafihan-dahalo a sady manolana izy a no mandroba. Zao izany a dia any amin'ny fisiny tsy fandriampahalemana aloha izany izao a dia efa misy ny andromasy pokon'olona manomboka izao eto amin'ny fokontany rangaina izay misy anay izay enaketanay. Lafim-baovao hafa tanteraka kosa indray. Malalaka amin'ny fampiasan'ny orinasa mpanjakana fanalamanga ny tany efa nomeny ny fitondram-panjakana ho tantaniny araka ny didim-pitsarana ny voaka momba ny olona ny tanin'ny orinasa. Tanjona petraky ny mpitantana ankehitriny ny amerina ny tanjaky ity orinasa mpanjakany ity amin'ny famatsiana azo eto amin'ny firenena ka maro ireo paikady ho tanterahina. Fandresena Miray. Ny didim-pitsarana avy amin'ny fitsarana mahefa ny volana aprily 2022 no manome malalaka ny orinasa mpanjakana fanalamanga amin'ny fampiasana ny tany efa nomen'ny fitondram-panjakana ho tantaniny. Tsy misy afaka miditra amin'ny fanomezana permis de coupe na fahan'ny olon-kafa mitrandraka ala tao anatin'ny faritrarany orinasa mpanjakana fanalamanga intsony amin'izao. Nandritra ny fambolen-kazo teo Analabe no nilazan'ny mpitantana ny orinasa ampahabe maso momba ity didim-pitsarana ity. Mampiditra ireo karazan-kazo izao ombokatra maly aingana ny filana amin'ireo azo indostriala ankehitriny ny orinasa mpanjakana fanalamanga. Fambolen-kazo ara indostriala reposement industriel ny tena atao fanalamanga dia mifanaraka amin'izay a teknôlôjia ataontsika hoe moderna izay raha mahitsitsika izay ho zavatra ataontsika eto fa tsy hoe mamboly azo fe mamboly azo fotsiny. Velaratany no asaina tamin'ny traktera amin'ny 8 hektara mahery no norakofanareo karazan-kazo angam-pitombo toy ny bombo, ny ekaliptus ary ny azo zanatany. Fa vao nilatsaka ny orana dia efa namboly ny orinasa fanalamanga ary paina natao tamin'izany. Fa ty androany ity izany a karazana vitrine koa manko ity toerana eto ity dia aza adino ihany koa e fa ity toerana ato ity ny mafanafana indrindra amin'ny resaka fangalarana tany. Ary ny fahatelo anisan'ny goavana indrindra dia raha ny tokony izy ihany amin'ity taona tya maromarina kokoa tamin'ny 28 ny volana fevrier no feny 50 taona ny périmètre de reboisement de restauration de mont. Ireo no antsika nanokafana tamin'ny fomba ofisialy ny taon'ny mpambolen-kazo 2023 ary nanokafana ny fankalazana ny 50 taona ny nanomezany fitondram-panjakana ny périmètre de reboisement et de restauration de mangoro ho tantanin'ny orinasa mpanjakana fanalamanga. Fanatao ny alarobia teo ny fihaonana teo amin'ny tarika ao amin'ny antoko tanora malagasy vonina sy ireo mpikambana TGV avy amin'ny distrika ny Fandriana. Nandritra io fihaonana io no nandaminana ny asa ho an'ity taona 2023 ity sy namafisana ny fanohanany distrika ny Fandriana ny fitondrana mijoro. Miara vola tsiverana. Manana mpikatroka TGV maro ny distrika ny Fandriana izay misandrahaka maneran'ireo kommunina 15 ao anatin'ny distrika. Ho an'ity taona 2023 ity dia nisy ny fihaonana voalohany teo amin'izy ireo izay nokarakarain'ireo mpitarika TGV isaky ny kommunina izay noresahana makasika ny fampandrosoana ny distrika ny Fandriana fa indrindra nandaminana ny fiomanana amin'ny fifidianana solombavam-bahoaka ho avy izao. Teto dia nifanarahany rehetra fa izay atolotry ny TGV amin'ny fomba ofisialy ihany no hotohanana ato anatin'ny distrika. Ny hetsika nataonay a dia hetsika avy aty amin'ny fototra satria marobe ny
fisa vovona hita any amin'ny commune sy ny distrika maro samihafa any ary anisan'izany ato amin'ny distrika ny Fandriana izay amin'ny fahatongavana izay tsy fankazahoana kely ao anatin'ny antoko izay dia ny fanolorana sy ho kandida ny solombavam-bahoaka io ka tsara ho fantatry ny vahoaka le izy a dia ny fampafantarana zany hoe mbola tsy misy kandida ny TGV a atao anatin'ny distrika ny Fandriana ary ny nanomana an'izao hetsika izao a dia avy amin'ireo chef TGV 5 amby 10 ato anatin'ny distrika. Ny président ny antoko milaza fa mbola tsy nanolotra olona na iray ara nanome mandana olona na iray aza kanefa efa mandeha ny resaka ohatran'io dia izay indrindra ny fivoriana izao tsy ekena ny zavatra ohatra zany. Mandra-piandry izay fanolorana izay dia nangataka fanohanana tamin'ireo manana vinavina ny ho kandida izy ireo anatotosany ity fionanity izay ray ihany no namaly ny antso. Renim-pianakaviana 300 ny sitraka fanampiana toanara-tsakafo nandritra ny fanamariana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny zon'ny vehivavy omaly tao amin'ny kominy Vato. Ny fikambanana destiny tarihan'ny vadiny ben'ny tanàna ao amin'ny kominy Vato no nitarika ny hetsika isan-taona tsy diso anjary ireo vehivavy ao anatin'ny kominy ary jerena manokana ihany koa ireo vehivavy manana fahasamihafana. Nanotrina ity hetsika ity ihany koa ny solombavam-bahoaka IRD Johny Rakotoarsoa izay voafito ao anatin'ny distrika an'Ambohidratrimo. Fanampanazavana. Efa fanao isan-taona moa ny hetsika toy izao ary iarahanay mifanampy sy amin'ireo mpiara-monatoka isan-karazany a, ao ny ambasadin'ny Egypta, ao ny orinasa rehetra ety an-toerana sy ireo manana tanana, dia tonga eto tamin'ity andron'io ity izahay a nanao indray ny entina nanamariana azy izany a ny fizarana atao hoe fanomezana ho an'ireo mpikambana, misy ihany koa ny marefo izay fantatsika fa izany tokoa ny antom-pisian'ny fikambanana destiny ety Vato a, miahy ireo sahirana, miahy ireo mpikambana rehetra izay atao hoe tojo fahasahiranana na amin'ny lafin'ny asa na amin'ny lafin'ny fivelomana dia miezaka manao izay vitany izy ary fantatsika moa fa ny fikambanana destiny izany dia manana mpikambana efa amina rivoriviny amin'izao fotoana izao a raha kominy Vato manokana no resantsika. Dia tamin'ity andron'io ity izany a tonga teto izay a niaraka nankalaza n'izao fety izao a. Totosadroany tetsy tanymena ny fionandreo zanaky ny faritra avaratra mivondrona ao anatin'ny fikambanana association zanaky de gosuarez fotoana nampafantarinyireo mpikambana ny zanaky ny faritra ireo mandrafitra ny brovaovao izay lany tamin'ny volana jolay teo fotoana namaritana ihany koa ireo laharam-pahamehana anampian'ireo mpikambana. Fanampanazavana. Somary nangingina io fikambanana io nefa efa fikambanana efa nisy hatramin'ny ela izy io teto Antananarivo. Tonga zao ny fotoana isehoanay zanaka ny distrikny Diego 1 sy ny distrikny Diego 2 amin'ny fanelomana ny androany ity zany ny ficonsultena hoe ialantsina teny frantsay hoe fangalana hevitra avy amin'ny ray aman-dreny zanaka ny Diego distrik Diego sy ny zanaka ny distrikny Diego 2 somary afahafa ihany satria misy fikambanana be dia be ao aminay ao a misy ny de raha fa ity dia fikambanana distrik anakiroa be zao a dia foroa ray dia zay zany ny antony tongavana anany aka hevitra anoentina mpanoso ny fatry ny avianay. Eo amin'ny vaovao ara-panatanjahantena iray amin'ireo firenena 450 atao anatin'ny vondrona afrikana mifaninana amin'ny lalao afrikana andiany fahatelo ambin'ny folo atao any Accra Ghana i Madagasikara. Taranjam-panatanjahantena miisa 200 no andray samianjara ary atleta 50 no mifaninana amin'izany ho antsika malagasy. Iaro vonina ipirenena zava-dehibe ho an'ny atleta ny miatrika ny fifaninanana iraisam-pirenena tahaka izao ary tsy nanao ambanin-javatra izany ny fitondram-panjakana malagasy tarihan'ny filoha Andry Rajoelina ka izao mandefa ny atleta malagasy miatrika ny fifaninanana iraisam-pirenena izao. Nanomboka tamin'ny fomba ofisialy omalialy ity andiany fahatelo ambin'ny folo lalao afrikana atao any Accra renivohitry Ghana ity. Ianjara Rajaonarivelo any toerana mitatitra antsika ny andinindininy momizay. Lalao afrikana andehan'ny fahatelo ambin'ny folo atao ity eto Accra renivohitry Ghana ity. Lalao izay mampivondrona ireo tanora mpanao fanatanjahantena ato anatin'ny kontinanta afrikana. Atleta maherin'ny 4000 avy amin'ny firenena 450 ao anatin'ny vondrona afrikana no miatrika izao fifaninanana izao. Madagasikara mandray anjara feno amin'izany fifaninanana izany ary misy amin'ireo atleta antsika no sambany niatrika izao ary mahafaly azy ireo sy manosika azy anao ny zavatra tsaratsara kokoa hatrany.
Raha koa tomandimby hafo sinaina sosefa catégorie 67 kilo amin'ny alterophilie de fo voalohany zao ny atrika sud-africain zao de faly mahita zao toerana zao sy ny fanomanana nanomana de ny herjika atao anaty ato misy ny herjika de ny toetsaina efa hiatrika compétition eo an-tsaina vonina iady zay fahitako azy aloha le jeu tsara fa ny kombako mafy solonaina malala ny anarako mandeha 57 kilo luta ny taranja ataoko ny fanetrehana an'izany sud-africain zany ataoko ohatrany hoe manohatry ny francophonie ihany angamba mitovitovy an'le fanatao teo raha ny tandrina aloha tsy ety dia mba azo medaille indray dia mba miakatra voalohany amin'ity efa nanatsara zavatra efa vita efa nanomana efa elaela nanomboka tamin'le jeu de siline dia efa préparena le izy. Misy ny fifaninanina ho an'ny lalaon-tsaina esaika amin'izao lalao afrikana andehan'ny 53 eto Ghana izao. Ho antsika malagasy mianadany mifaninina amin'izany. Isan'izany iaina mahasambatra izy no atleta zandriny indrindra ho antsika vao 100 taona monja mifaninana eo amin'izay taranja esaika izay. Efa nanomana fatratra izy amin'izay fanazaran-tsaina izay. Fadia fa lasa dia dia vonona sezaka azo medaly ho an'ny Madagasikara. Manao isan'andro fakafakely ny adongo satria tamin'ny confinement zay le tsy afaka mivoaka dia nahitany le echec dia nampianareo mama dia lasa tiako azy le izy ny titre efa azoko dia champion de Madagascar, champion d'Analamanga, champion d'Afrique. Ho an'ireo mpitantana mitondra ny delegasiona malagasy samy nanamarika ny mahazava-dehibe izao fifaninanina izao. Ny fifaninanina moa izay misy fivoarana lalandava isataona. Mahafinaritra ny mahita aloha fa zava-dehibe tokoa zao fa fandraisana anjara amin'ity lalao ity zao ary ny zavatra hitako sy tsapako dia tsara ny fikarakarana an'ireto lalao reto ka noho izany dia hitako fa manana firaisankina antsika mpilalao malagasy dia tsy mitsangamena antsika amin'izany ka dia manantena vokatra mahafinaritra. Dia eo koa ny ohatra hoe ny fandraisana anjaran'ny Madagasikara mivoatra ihany koa satria na eo amin'ny resaka fanamiana na amina resaka fandraisana tanana ny fitondram-panjakana na amin'ny fandraisana fikarakarana ny mpanao fanatanjahantena zany dia tena hita mihitsy ny fiovana raha hoe ampitahana tamin'ny naatleta ny tenako tamin'izany fotoana. Mitarika ny delegation ny tena kehitriny dia na dia ao anatin'ny fitondram-panjakana ary satria mitantana eo anivon'ny ministera ny tanora sy fanatanjahantena dia misaotra mandrakariva ny fitondram-panjakana zay tarihin'Andriamatoa Filoham-pirenena Andrajoelina zay tsy manao ambanin-javatra ny fandraisana anjaran'ny Madagasikara amin'ny lalao iraisam-pirenena ary anisan'ny miady ho an'ny mpanao fanatanjahantena malagasy mihitsy ny azy mba ho afaka mandray anjara zava-dehibe ny andraisana anjara amin'ny lalao iraisam-pirenena ohatran'izao ny mpanao fanatanjahantena satria eo zany ny ampisehona an'le vokatra rehetrarehetra sy ny tanjaka rehetrarehetra nandaniana herim-po sy herim-batana rehetrarehetra mandritry ny taona dia mila mandray anjara amin'ny lalao iraisam-pirenena zany ny mpanao fanatanjahantena malagasy satria any ihany koa aty ihany koa ny fomba lehibe indrindra fanamanandratra ny ampom-pirenena amin'ny fitondrana vokatra zany dia eo ihany koa manandratra ny ampom-pirenena satria na dia ataoko hoe nane izao fanamiana zao ary dia efa misongadina zany Madagasikara. Manomboka miditra tanteraka ao anatin'ny fifaninanina amin'izay zany ny taranja isan'isany taoarinany ny lanonam-panokafana natao omaly teto amin'ny kianjany University Stadium any Ghana ity. Ny vavaoparitra no anoizantsika ny fampalalam-baovao. Natera Kotomavy no miaraka aminao anatin'ny vaovao amin'ny teny frantsay. Tena kosa dia mametraka ny veloma mandrapitafo ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoka. Ny kominina ny Talatanampahana no nanatanterahana ny valimarsa ho an'ny distrikan'ny Vohibato. Tonga maro ireo vehivavy avy amin'ny kominina enina ambin'ny folo nankalaza izany ary isan'izany ireo vehivavy TGV ao amin'ny distrikan'ny Vohibato. Tsy tonga eto ny
tenanay ao amin'ny izay presidenty departementany departementalany atokotesa fiatana ty distrikany fivato nanome nanotsina nanome haja zany fetany vivavy zany ary ny nandray anjara mafitika tamin'izany ny vehivavy ny antoko TGV nanerana ny kommune enina ambin'ny folo izay eo amin'ny roa arivo eo a no isan'ny vehivavy a nandray anjara tamin'ny filaharana ka eto ny tena fifaly miarahaba ny vehivavy manerana ny madagasikara indrindra moa ny ato anatin'ny distrikany fivato ary tsy adino ny miarahaba ny reny malala ny madagasikara dia ny ramatoa miala rajoelina izay reny ny vehivavy erana madagasikara. Nofaranana tamin'ny fampiratiana ny asa tanan'ireo vehivavy ity andro ny valomarsa ho an'ny distrikan'ny Vohibato ity. Fankalazana fahinjato tamin'ny tantarany ady ho an'ny fampanana ny zon'ny vehivavy ity fankalazana ny valomarsa efatra amby roapolo sy roa arivo ity raha ny nambarany ramatoa talemparitry ny mponina sy ny firaisankina eto Boeny. Any amin'ireny vohiparitany ny faritra antsinanana no natao ny fankalazana nasionaly ho antsika eto Madagasikara. Niarahaba ny vadiny filohan'ny repoblika ramatoa miala rajoelina ihany koa ny tenany teto vehivavy reny ny malagasy rehetra. Valomarsa efatra amin'ny roapolo sy roa arivo eto moa dia voalohany teny dia niarahaba ny vadiny filoham-pirenena miala rajoelina satria izy no renim-piaro ny vehivavy rehetra manerany Madagasikara ary miarahaba ihany koa ny ministry ny mponina izay miany ny vehivavy. Natao izao valomarsa izao a ao fankalazana ny valomarsa ary ity valomarsa efatra sy efatra amby roapolo sy roa arivo ity a dia zato taona fahazato taona ny fankalazana ny valomarsa zany ity taona efatra amby roapolo sy roa arivo ity. Natao izany a misy ny nasionaly dia natao tany Tamatavy ary tsy latsa-danja amin'izany koa isika eto Boeny nankalazana izay valomarsa efatra amby roapolo sy roa arivo. Misy ny filaharana izay miala veny amin'ny zaridainkelana mapivato ny tananany Mahajanga dia ny azo ny eto amin'ny lamera teto izany no nanokafana ny valomarsa efatra amby roapolo sy roa arivo raha teto amin'ny faritra Boeny. Misy an'ireo solotena mpanjakana isantsokajy izay nanotrika sy niaraka taminay taleovam-patronona eto Boeny dia ireo tompona ndraiky mpanjakana rehetrarehetra dia tao anatin'izay fankalazana ny valomarsa izay moa dia misy ny lohahevitra izay lohahevitra izay niraisina vehivavy miarina sy nyrayina firenena mandroso izay izany no lohahevitra noraisina tamin'ity efatra roapolo sy roa arivo ary misy ihany koa izany ny fanentanana satria tafiditra ao anatin'ny zato andro a ny fanentanana ho amin'ny fandrindrana fiainam-pianakaviana dia hita teto ny standy mahakasika ny fandrindrana fiainam-pianakaviana ny standy mikasika ny fanentanana ady amin'ny herisetra izay natao dia fiaraha-miasa amin'ny taleovam-paritry ny fahasalamam-bahoaka sy ny taleovam-paritry ny mponina eto Boeny. Mirary ny vehivavy rehetra anao fety sambatra vehivavy miarina sy mirahina firenena mandroso. Naresaka ny fankalazana ny andro ny vehivavy teto amin'ny faritra Vakinakaratra. Samy nankalaza avokoa ny kommuna sy ny distrika rehetra ka anisan'izany ny teto amin'ny kommuna ambanivohitry Mandoto renivohitry ny distrika. Dia be namaky vaky ny tanàna nandritra ny ora iray no nanomboana izany ka nandray anjara ny solotenany kommuna sy ny fokontany maro ato anatin'ny distrika.
Ni tout teto mkianza mfalivatena nfankalazana za inaitana rusura timaru na ton fikiambana mbevavi sankarazani ton fivaza, ni fivapova, ni vada npiasa nfunza san maruaf fa niava kan surati ni raisan rusultena nsampanda rarit misi tom tistrik. Ni sungada na nandita nfandasa pitenina na nfandimbiasana ni fampafatara na sinfana zana nsun vivavi. Manana didy andraikitra ny fampanosoana miatomboka amin'ny ankonany ary mipaka ny firenena ny vehivavy malagasy araka ny lohahevitra noraisina tamin'ny fankalazana ny andro ny vehivavy tamin'ity taona ity dia ny hoe vehivavy miarina sy miraina firenena mandroso. Andao ary itsika andray andraikitra manomboka ao amin'ny tokantranotsika, eo amin'ny fianakaviantsika, eo amin'ny fiarahamonina misy atsika, eo amin'ny sehatra rehetrarehetra misy atsika, dia asehontsika fa afaka mijoro, afaka mandray andraikitra, afaka miarina sy miraina itsika vehivavy mba hananantsika izany firenena mandroso izany. Notolorana fankasitrahana nandritra ny fankalazana ireo ekipa ny bata ny fandresena teo amin'ny fifaninanana ny taranja basketball sy baolina kitra sokajy vehivavy ary ny mpikarakara ny hetsika. Marihina fa maro ny vehivavy mitana andraikitra ambony eto amin'ny distrika Mandoto. Zarainy filo Andry Rajoelina androany ampahany amin'ny titra faobe ho an'ny tany loha arao ambalamanasy Tomasina. Afaka tebitebo ireo mponina nanajary io tany io izay saika efa voaroaka teo noho ny fibodoana mpisandoka ny tany ka raha tany misa 5 mahery ihany koa no nozaraina tao amin'ny distrika ny Tomasina faharoa. Mahery ny 800 amin'ny asa fitaterina sy ny fanadiovana ireo fako misa vovony eto Antananarivo renivohitra no efa vita tao anatin'ny 5 andro nandraisan'ny filohan'ny delegasiona manokana ny tanàna Antananarivo ny fitantanana ny kommune ho tratra ny fanampy sy ny fanatanterahina ny toromarika nomeny ny filohan'ny repoblika Andry Rajoelina atao anatin'ny 100 andro. Iray amin'ireo firenena 450 ao anatin'ny vondrona afrikanina mifaninana amin'ny lalao afrikanina andihan'ny 80 atao any Akra Ghana i Madagasikara, taranjara-panatanjahantena misa 20 no andraisantsika anjara ary atleta 50 no mifaninana amin'izany ho antsika malagasy hiaro ny voninahim-pirenena.